Mbola amin'izay vaovao politika izay hatrany dia nilaza ny antoko HVM fa nisy ny fifanarahana ara-politika teto amintsika nandravonana ireny krizy politika ireny. Efa mivonona amin'ny fividianana ho avy ihany koa itoko ity antoko ity amin'izao fotoana izao. Nisy ny fifanarahana ara-politika rehefa amin'ny vonona amin'ny fividianana ho avy ny antoko HVM. Io no nivoatra tamin'ny valandresaka ho an'ny mpanao gazety Androany no tanterahany antoko HVM sy ireo mpiaradia aminy teny Antanimena Fobe ity antoko ity. Raha ny fanazavana no entin'ny Front National ny antoko dia nisy ny fifanarahana natao sonia ary nisy ny vavolombelona tamin'izany. Nanao soniny ireo antoko lehibe fandraisarandreo dia ho azony fotoana akory. Misy ireo antoko sy nanao amin'izany efa anaty gouvernement izy atao zao satria efa fantany tsara to anatin'ilay kory satria fandraisana taminy fa ny toerana azy misy azy satria force anatin'ny groupe parlementaire atao amin'ny assemblée nandraisana an'ilay izy tamin'izay. Tsy nandray intsony teny aloha hoe zao voalaza tamin'ny 2014 zao voalaza tamin'ny ana raha vao iny dia misaritaka fa efa nekena anatin'ny apport politique ka raha sitrakareo misy tsina ny olona ny teny hoe za dia tsy nao soni fa mafisina falimina teny tsy nao soni dia nao sonisy fa dia azanatsika no anazany azany avy amin'ny mandeha zay namana Bertrand tsy amoaka an'izany matoa iny tsy natao lobarandasy nanaovana azy mba misy any amin'ny zavatra tsy maintsy hifanajana amin'ny fomba fitantarana firenena ka tsy anjaran'ny président ny HVM mihitsy no ataoko hoe ny amakendry andeha amoaka zavatra mihidy any amin'ny fitondram-panjakana amoaka na inona olo-kafa anao many amoaka azy fa izay mampabateo amin'ny tanjanato zany tsy afaka amoaka an'izany. Nandritra ny valandresaka ihany koa dia nilaza ny Front National ny antoko HVM fa tokony andraikitra ny tsiraray ary tokony andray ny andraikitra tandrify azy avy amin'ny famerenana ny filaminana sy ny fandriampahalemana. Nitondra fanazavana ihany koa ny tenany amin'ny fahavonona ny antoko hiatrika fifidianana. Tsy maintsy niomana ary mivonona hiatrika izany fifidianana filoham-pirenena sy ny député izany satria efa voalaza nalaza zany tsy maintsy hotombo zany tsy azo ahemiko zany. Izahay rehetrarehetra zay manoloana rehetrarehetra dia tsy manana hevitra mihitsy hoe andeha hanemitra ny fifidianana ary maranako ny tempo dia efa mazava tsara efa noka hovalivonana lasy zay ny antoko HVM rehefa niaraka tamin'ny mpiaradia taminy dia efa nanamafy foana fa manolotra ary anoana ary tsy anoana afa-tsy ny filoha eranjonara mampianana amin'ny fifidianana. Raha nanontaniana kosa momba ny raharaha anatiny eo anivon'ny HVM ny Front National ny antoko dia nanambara izy fa anana andraikitra eo anivon'ny antoko ireo minisitra teo aloha ary misy ny fandaminana ahafahana miroso amin'izany fifidianana ho avy izany.